Amkafaliana indray tompoko kilasy tompoko vavy no anolorana ny arabo mba hampiraritsoanao manaraka ny fahitalavitra MATV amin'ity aliny sabotsy 17 volana novambra taona 2024 ity. Tonga eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ianao ka asaina-panajana anaraka ireo vaovao nangon'ny ny mpanao gazetinay. Ny vaovao mikasika ny fiainan'ny tanora no isataratsika ny vaovao amin'ity alina ity. Mbola betsaka amin'ireo tanora malagasy ny mbola kely dia efa miroso eo amin'ny firaisana aranofo ary ny zatovovavy no betsaka amin'izany. Betsaka ihany koa no tratran'ny voka aloloatra sy tratran'ny voka tsy irina ao anatin'izay ka izany indrindra no antony tokony anabeazana dia ny mbola tanora ireo ankizy vavy sy tanora lahy ireo ahafahany mahafantatra tsara ny zony eo amin'izay resaky ny fahasalaman'ny fananany izay ary ahafahany ihany koa mandrindra ny fiainany anana ho avy mamiratra sy ahafahany mahatratra ny tanjona izay tiany hotratrarina. Antony indrindra na tonga ny ministeran'ny tanora ny karakara ny hetsika fifaninanana mikasika ny aitaky momba ny fanabeazanaizana ho an'ny tanora mba tsy hisiany izay voka aloloatra sy voka irina izay nandraisan'ireo tanora avy amin'ny faritra anjara. Ny andindin'izay no arahantsika eo amin'ity sariny Mamira Samuely ity. Eto Madagasikara, ambany ny salataonan'ireo tanora efa samy roso amin'ny firaisana aranofo. Araka ny fanadihadinina tamin'ny X 2024 sy ny enquête démographique de santé, efa betsaka amin'ireo ankizy no efa miroso amin'ny firaisana aranofo, voalohany manodidina eo amin'ny taona 10 sy 12 taona eo. Mbola ambany anefa ny tany fampiasana ny fandrindram-piterahana ho an'ny tanora, izay singa iray tena ilaina ahafahan'izy ireo mandrindra ny fiainany mba hananany ho avy mamiratra. Raha eo amin'ny salataona 12 hatramin'ny 17 taona dia 20% no efa misitraka ny fandrindram-piterahana na mampiasa izany. Raha manodidina ny 20 hatramin'ny 17 taona kosa dia 120% no efa mampiasa izany. Afaka ampiasain'ny rehetra nefa ny fandrindram-piterahana raha ny nambaran'ny mpitsabo. Dia manao conseil éclairé zany ny tompon'andraikitra sy ny mpitsabo amin'ny fanampianan'ilay tanora hisafidy ny produit na méthode contraceptive izay mety aminy. Na avoy ny zavatra tena voizina eto amin'ny firenentsika aloha amin'izao fotoana izao dia ny fampiasana ny méthode de longue durée mba ahatonga an'ilay fiarovana maharitraritra kokoa zany ny tsy ny voaka tsy nirina indrindrindrindra zany ary tena mba ho zaza irina no tanjony ho apetraka amin'ny fianakaviana tsirairay zany ny méthode de longue durée eto amintsika efa misy betsaka azo isafidianana 3 farafahakeliny. Eto amintsika dia betsaka ny tanora efa miditra amin'ny firaisana aranofo amin'ny ankapobeny misy hatrany amin'ny 10 taona 12 taona dia efa misy miditra amin'izay firaisana aranofo izay. Manana zo feno ahafantatra ny zony ara-pananana ny tanora. Mbola maro amin'ny tanora ankehitriny anefa ny tratran'ny voka aloloatra sy voka tsy nirina. Antony indrindra nanatanterahany ministeran'ny tanora ny fifaninanana aitaky amin'ny resaka fandrindram-piterahana. Mbola maro ireo tanora sy zatovovavy indrindra izay mbola tratrany hoe voka aloloatra, ao ihany koa ny voka tsy nirina, ao ihany koa ilay mbola olana hoe rehefa tratran'ny fahalalana izy dia tratran'ireny voka tsy nirina ireny dia eo ihany koa indrindra ny vokatry ny fisian'ny lalàna 2017 mikasika ny hoe fandrindram-piterahana sy fahasalamana ho ara-pananana ho an'ny zatovy sy ny tanora. Dia na eo ary izany lalàna izany dia mbola betsaka ny tanora tsy misitraka izany no tsy malala ihany koa dia amin'ny fitantanana isan'ambaratongany dia izay no antony nanaovanay fifaninanana natao misokatra ho an'ny tanora rehetra manerana Madagasikara mba ahafahan'izy ireo zany hoe mitondra ny feon'ny tanora raha ohatra ny hanao an'izany hoe ady sisika izany ampisitrahana ny zon'ny tanora amin'ny fahasalamana ara-pananana. I Andriamamela Sofinaritra Manitra no nahazo ny loka voalohany mitentina iray tapitrisy ariary tamin'ilay fifaninanana. Dina amin'izay dia misakafoany e. Ho avy neny ary.
fa ahoana tsisy vary tsisy laoka ina koa ny sakafoaniko eto za manonteny hoe misy sakafo fa midina fotsiny ao dia misakafoana andriamatositra matoajana isany tsapatsika tsirairay afo ny fahadisopana tena natao anatin'ny navalina tamin'izay fotoan'izay nefa mihoatra lavitra noho izay ny fahadisopana tena naiainan'ireo tanora eny anivon'ny fiarahamonina ronanazay napakina ny tabataba masona gasiasy tsy mifandrenesana ny tranobongonay 7 mianada onona farafara iray ny fiarahamonina ny sekoly tsy nandia fianarana amin'kory fa maro andavaka mamisy afarana ho saingy tsy nisy nandinika aza mety afaranay menatra anao asatria zaza nyvarodana kanefa androany tsy hotsiko ny lazako aminao izay tsy tanako hoe nanafetra zany mbaly niezaky neny satria ny mangidina teliko iny mandrapafady hay tsy ampisotroko ny zanako raha ny nambarany tsy tokony apetraka ho andraikitry ny vehivavy irery ihany ny resaka fandrindram-piterahana fa ny lehilahy dia manana didy amin'izany tanteraka nisa 12 ireo tanora nandray anjara tamin'ity fifaninanana aitaky amin'ny fandrindram-piterahana mba ialany tanora mivoaka tsirina ity isolo tena sy homaso ivony tanora anentana ireo tanora namana izy ireo aoriana izao fifaninanana izao tontolon'ny politika kosa indray dia totosa androany tetsy amin'ny Carleton Nosy ny dinika lehibe momba ny fiainam-pirenena izay nokarakaray ny député Roland Ratsiraka sy ny vondrona panorama nisy ny fanapahan-kevitra iraisana navoakan'izy ireo tamin'ity androany ity fanampanazavana avetrany ny zavatra anankiray hoe tsy tokony nisy fifidianana ho zahay hoe tsy tokony nisy fifidianana eto raha tsy efa vita ny carte électeur biométrique satria fantatsika fa olana io CENI androany io satria CENI io vao maika mitongilana noho ny taloha tsy solontenana administrateur civil ao tsy solontenana magistrat zao hoe olona ihany zany no apetrany anaty CENI donc zany vao maika grave ny situation tsika zany mety misy rotaka mety mipoka amin'ny 2023 midina an-dalambe ny olona mandory zavatra rehetra ok zay ka zay fa ny résolution faharoa andeha takinay zany tanora antsika amin'ny teny zao lehibe anisan'ny fondateur ny CENI io miresaka io dia milaza tsara zay olana resako zay ny le CENI ankehitriny zavatra fahatelo dia ny fangatahanay mba hanaovana ny état généraux de l'agriculture et de l'environnement zany hoe fivorina lehibe ny tansa mpamokatra miaraka amin'ny fitondram-panjakana sy ny olona manodidina ny tontolo iaina satria potika ny asan'ny tantsaha donc zany tsapa zany fa tsy mandroso Madagasikara voilà miembotra ny tontolony ambanivohitra miembotra daholo ny asan'olona rehetra miembotra ny resaka lalana talohantsika na mbola nanana tamin'iza ministre ny asa vaventy nanana teo amin'ny 15 000 km teo lalana route nationale mbola normal tsisy lavadavaka zao ny route nationale principale feno lavadavaka zany hoe tsy afaka miteny mihitsy ary mandainga amin'ny fitondrana miteny hoe mandrosotsika zao fa miembotra tanteratsika manao marche arrière dia anatin'izany ihany koa ny marche arrière miresaka toe-tsaina dia niteneniko teo iny na dia amin'ny assemblée nationale fidina fonds souverain inona moa dikan'izany dikan'izany tsy misy firenena eto manera zao tontolo zao mampiasa fonds souverain kanefa firenena manitra firenena mampiasa fonds souverain manana excédent budgétaire manambola be izy dia manao fonds souverain tsika indray zany firenena manitra ina ny antony satria misy vola maloto andeha atsofoka ao dia diovinao dia iny zany na ampiasaina na tsy ampiasaina iny zay tsy haiko fa tena loza mitatao mitranga eto amin'ny tany firenena noho ny toe-tsaina ihany koa eo ampitantanana zay miembotra tanteraka tsisy sotoavina tsisy valeur morale intsony fa miazakazaka angorokarena ny monopole économique moa efa tsy resako intsony satria efa resako matetika potika ny firenentsika ny taona 2024 kosa no tao mpifidianana tokony miomana meloa amin'ny fanatanterahana izany ny CENI vaovao hoy ny fanambarana nataony Ery Rason avy amin'ny firaisamonim-pirenena safidy fanadiadiny Volaravavy sy ty Rapotarson Atrany efa tokony hiditra amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana amin'ny 2024 izay anaovana ny fifidianana filoham-pirenena isika hoy Erason avy amin'ny firaisamonim-pirenena safidy nambarany fa ilaina ny fanavoazana tanteraka ny lisy-pifidianana ny fanavoazana ny lisy-pifidianana izay tokony voasoratra ao anatin'ny volavolan-dalàna amin'ny feny teti-bolam-panjakana 2024 raha ny nambarany laha-pamena aloha amin'izao raha ny hevitray atao amin'ny safidy dia ny fanavaozana faran'izay indreo ny
lisy mpifidianana amin'ny teny hoe fanavaozana tsy fanavaozana raha isan'andro isan-taona fa araka ny efa voalazana iny dia hoe isaky folo taona dia tokony hiova tokony misy fiantaony refonte ny liste électorale dia misy option anankiroa zany amin'izay fotoana zany misy atao hoe refonte partielle sy ny refonte totale dia raha ny fahitana anazy aloha zany zao dia hita hoe PDP eo amin'ny 1 million eo misy les doublons les CIN mahakasika ny liste électorale misy impact lehibe amin'ny fifidianana iny ary misy fiatraikany lehibe ihany koa fatokisany pirenena ny zotra-pifidianana hifidy sa tsy hifidy ny olona amin'izany zavatra mitrango zany dia tongotsika nefa amin'izao fotoana izao ny fandaniana ny projet de loi de finance ny fanontaniana hoe hatreto aloha zay efa tramaly nangataka ny hoe aiza ny io projet de loi de finance volavolan-dalàna anankiray io satria iny tokony hamaritra hoe vao manao ameritaona ve ny fikarakarana ny refonte ny liste électorale satria ary io zava-dehibe io satria efa nitabatabany parti politique ny société civile mahakasika an'io tsy hiandry ny heritaona latsaky ny fifidianana antsika vao afaka nova an'iny lisy mpifidianana iny fa tokony dian'izao dia efa mieritreritra an'izay ilaina ihany koa roa ity mpikamana amin'ny firaisamonim-pirenena safidy ity ny fanatsarana ny lalam-pifidianana dia ny ankoatrin'izay ihany koa ny fanovana ny lalam-pifidianana na ny andanina ny akila na izay eto ampovoany eto amin'ny fiarahamonim-pirenena dia mahita hoe tokony hovaina lalam-pifidianana nisan'izany raha ny hevitra ny famerana ny fampiasam-bola amin'ny fotoam-pifidianana ny encadrement ny pré-campagne ihany koa tokony hoezahana jerena koa ny fahaleovantena ny seni raha ny hevitra manokana amin'izao fotoana izao aiza ho aiza ny tokony atao entana mafisana ny fahaleovantena ny seni rafitra reo ve ireo olona ao anatin'ireo ve manano fahaleovantena tokoa amin'izao fotoana izao raha tsy tanteraka amin'ny 2024 ny fanavaozana tanteraka ny lisy mpifidianana sy ny fanatsarana ny lalam-pifidianana ina araka ny nambarany ny fanoerana mialoha mandritra ary ao aorian'ny fifidianana amin'ny 2024 ary ny fanazavana izay noenty ny Erason Trandy fa naneo ny heviny mahakasika ny fiakaran'ny vidim-piainana izay mampikaikaiky ny mponina amin'izao fotoana izao ny avy amin'ny rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara amin'ny alalan'ny filoha lefitra Tsarame Edouard fanadiadiany vola ravoavy sy Tsirakotarson ny tsy fahaiza mitantany mpitondra amin'izao fotoana izao no mahatonga ny fiakaran'ny vidim-piainana tsy voafeh hoy ny pastora Tsarame Edouard filoha lefitry ny RMDM ny zavatra misy hito amin'ity firenena ity dia ohatrany hoe ambolena daholo ambolena ny nahatra amin'ny coteau de Toliara raha vitan'ny olona mamboly azy ambolena ny Artemisa tsy hoe mitady vary Artemisa no tenin'ny mpitondra dia zavatra sahira miakatra ny vidim-bary ovahana afaka 3 andro zavatra ohatran'izany zany no miteraka an'ilay io zavatra fiakarana be loatra eo satria ny mpitondra natao hijery handamina ary andrindra ny fiaina ny firenena zay adidiny mpitondra zany fa tsy teniteny foana zany zany mpitondra zany fa izy mijery ao anatin'ny fahitany an'le izy no eritreretina ahoana no entina mandamina amin'ity rehefa vita le fandaminana zay zay izy vo tokony teny hoe zao no fomba tokony ataontsika ao anatin'izany fa ny mpitondra miteny aloha izy dia aveo izy vo zay mijery ahoana fomba ho andaminana ny zavatra tenena dia tsy mifanaraka amin'ny zavatra tenen'le mpitondra ny zavatra iainan'le firenena dia lasa misy fisavotana eto amin'ny firenentsika na io amin'ny mpiasam-panjakana na io amin'ny mpiasa privé na io amin'ny sehatra rehetra zany dia hatramin'ny hena hohanin'ny olona ary dia lasa ola eto amin'ity firenena ity noho ny vokatry ny lateraka na hoe fitokoana n'ilay vétérinaire zavatra ohatran'izany na ny vétérinaire mitokony tsy hovoavahana mpanjakana ino ary mba zavatra antenaina ho voavahana zao fotoana mpanjakana zao vidim-piainana lazaina fa 3 andro ampidinana azy vao mai miakatra dia iza olona ho tenenina iza olona antenaina hamahany zao
fiainany firenetsika zao asaika nahitana fiakarana avokoa reo entana fampiasan'ny mponina andavanandro ho anisan'ny tena nisongatina tao anatiny ty volana novembre ity ny fiakarany vidikena tafakatra hatrany amin'ny valorivo sy ray alina ariary ny kilao ny omondy ary roa kosa ny gasy. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Inter pour un prix remisé à 240 000 arias. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Izany toerana voatsokajy ho faritra mena eo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny faritra mena be sy ny faritra melaka manoloana izay indrindra ary entina ampandriana fahalemana any amin'ireo faritra roa ireo dia nametraka ny force d'intervention régionale de police sy ny force d'intervention mobile ny eo anivon'ny polisy pirenena. Fanadiadina eo amin'ny sariny Mamy Rasoanevo. Polisy manantona ny vahoaka ary mikatsaka hatrany ny fandriam-pahalemana. Io no isan'ny tarigetra ny polisy pirenena. Antony indrindra nametrahan'ny polisy pirenena ny force d'intervention régionale de police ao amin'ny faritra melaka sy ny force d'intervention mobile ao amin'ny faritra menabe mba ahafahana mampandry fahalemana ny faritra menabe sy melaka izay faritra voasikazo ho isan'ny faritra mena. Voalohany indrindra ametraka ny service régional ny force d'intervention. Io zio dia fanapahan-kevitra raisina teo anivon'ny OMC ka ho fanatanterahana an'izay baiko izay nohiraka nampanaovina andriamatoa ministry ny finaminam-bahoaka ny tenako sy délégation vitsivitsy avy any Antananarivo ametraka indrindra zany tonga dia efa vonona hiasa opérationnel ireo olombelona izay tarihan'ny commandant sy olombelona vitsivitsy anatanteraka n'izay fametrahana ny service régional ny force d'intervention zay. Izy io dia voasoratra ao anatin'ny organigramme ny police pirenena mandeha ny andalana ny fametrahana ny force d'intervention io arakaraky ny situation zany hoe arakaraky ilay faritra zany ka nienjehana voalohany melaka sy menabe zany hoe aveto zany ny tenanay dia andeha amin'ny faritra sy menabe ihany koa. Fandrainy ao ny atao hoe brigade mobile d'intervention. Indrindra io dia raha hiasa amin'ny FDS ny miaramila sy ny gendarme isaorana IPTB eo anivon'ny polisy pirenena sy ny loko-teny eto. Ny fanampiana goavana nataony tato amin'ny gouvernorat ny faritra melaka sy ny député tamin'ny fanomezana fitaovana sy ny fahalavorariana ilay fototra fisasa hametrahana andreo polisy ireo. Itoehatrany ny hetsika fanakekezana ny vahoaka izay ataony eo anivon'ny polisy pirenena rany nambaran'izy ireo. Isan'ireo toerana mbola mafana ihany koa eo amin'ny resaka asan-dahalo ny faritra Atsimo nosy fa indrindra eo amin'ny faritra Nosy. Ny fametrahana dina manerana ireo distrika telo ao anatin'ny faritra ity no imasoan'ny gouvernorat any an-toerana ankehitriny. Ankoatra ny fametrahana dina manerana ireo fokontany rehetra dia mandeha koa amin'izao fotoana izao ny fanofanana ireo olona ampiatra izany dina izany. Manazava izany ny gouvernorat ny faritra Nosy Jocelyn Raharimbola. Zava-dehibe izay nitranga teto amin'ny atelier ity dia ny fihaonana tamin'ireo tompon'andraikitra mikasika ny fandriam-pahalemana izay nitranga omaly moa izany fihaonana izany teo amin'ny ben'ny tanàna sy ny gouvernorat-paritra momba ny fandriam-pahalemana. Zava-dehibe aminay izany satria tsisy fampandrosoana vanona raha tsy misy izay resaka fandriam-pahalemana izay. Ho an'ny faritra Anosy dia nametraka izahay ny antsoina hoe dina miray ny faritra Anosy ary tao amin'ny distrikany Amboasary
nanomboana izany fametrahana izany dina amiray izany zava-dehibe loatra io amin'ny fandriampahalemana ny faritra Anosy satria hatramin'ny taona 2019 sy ny 2020 dia efa niezaka mikasika ny fametrahana izany dina miray ny faritra Anosy zany ny gouvernoram-paritra teo aloha ka ny fanapariahana na ny vulgarisation n'izany dina amiray izany no nitohizanay nitohizan'ny gouvernoram-paritra vaovao nanomboka tamin'ny fandraisanay ny toerana maha gouvernoram-paritra zava-dehibe ho izay satria miantoka ny fahafahan'ny mponina misehatra amin'ny asa ivelomany amin'ny andavanandro ny fisian'ny fandriampahalemana miara-miasa moa izay amin'ny OMC ao anatin'ny izany fametrahana izany dina amiray izany ka ny distrika telo izay mandrafitra ny faritra Anosy distrika ny Tolagnaro distrika ny Amboasary Atsimo ary ny distrika ny Betroka dia tokony hametraka sy hipetrahana zany dina miray ny faritra Anosy zany. Ireo vaovao nisongadina kosa no arahantsika tao anatin'ireto vaovao tapatapany ireto. Polisy misa roapolo mianadahy miasa amin'ny faritra Nosobe no nahazo fiofanana mahakasika ny fomba fakanam-bavan'ireo olona manandraraha eny anivon'ny Brown Police tafiditra indrindra amin'ny fanatsarana ny asan'ny polisy moa ny fiofanana tahaka izao hoentina manamafy ny fahaiza-manao fa indrindra ihany koa fampitomboana ny fahalalana izay anampy azy ireo amin'ny fifehezan'ny asany. Tonga tao amin'ny serana Tsamotômasina tamin'ny herinandro ity ireo simenitra Laky 5.3 taona nafara ny SPM na ny State Procurement of Madagascar aparitaka tsy hoe eny an-tsena amin'ny vidiny aradrariny izy ireo ankoatra ny vidiny entana ilaina andavanandro moa dia anisany nampitaraina ny vahoaka ihany koa ny vidanga ny vidin'ireo akora ilaina amin'ny asa fanamboarana trano toy ny simenitra. Nanomboka tamin'ny fiandohan'ity taona ity dia olona misy 57 no matin'ny tazomoka teto Madagasikara. Mahalony izany dia nanomboka hetsika famafazana fanafody hoentina miady amin'ity aretin'ity ny ministeran'ny fahasalamana no tohanan'ny gouvernement américaine distrikan'ny Toliary Faharoa Sakara ary Betsioko Atsimo any amin'ny faritra Atsimo andrefana ary io sy akora Iorombe izay toerana voalaza fa tena ahitana trangana tazomoka no azo tombotsoa voalohany amin'izany. Apsara efatra amin'ny rahalahy avy any amin'ny République démocratique en Congo no hitsara ny lalao Iona ny Baréane Madagasikara sy Tanzanie arahampitso etsy Mahamasina lalao izay tafiditra amin'ny andro fahaenina amin'ny fiadinany amboareran-tany baolina kitra 12 sy 20. Eo amin'ny tontolon'ny toe-karena kosa indray dia ny fampiroboroboana ny lafin'ny fandrarana no isan'ny tokony ho fanohitra anankiray entina ampandrosoana ny firenena ary ny fandrarana tanora no tokony amporisihana amin'izao fotoana izao. Nisy omaly ny lobarendasa no karakarain'ny ireo manampaizana momba ny fandrarana sy ny fitantanana izay natao indrindra ho an'ny tanora. Fanadiadiny Velgislin. Fomba iray izay ahafana mampiroborobo ny toe-karena ny sehatra ny fandrarana. Mbola vitsy anefa ireo tanora izay nahavita fianarana no miditra ao anatin'ity sehatra ity. Maro ireo olana izay mahatonga ny tanora tsy rotitra hiditra ao anatin'izany. Mba entina nitanana ireo tanora, mpianatra sy ireo vao nahavita fianarana, indrindra no antony ny karakarany ny manampahaizana eo amin'ny lafin'ny fitantanana ny lohambarendasy sy omaly tetsy Ambodivoanjo. Anairana ny rehetra mba hitodika amin'ny fandrarana indrindra ny tanora. Ary zava-dehibe ny ety pasteur Tanjo Mateo izay nampianatra ny rehetra na mitantara ny fandrarana teto ambony tany ity zany dia ary ny farany tamin'ilay hoe ny calvinisme izay fomba fijery izay ampiavina hatramin'izao azy dia ny fijery ny Calvin na tena fandrarana kristianina ihany koa. Dia nampiasain'ny Amerikana io, nampiasain'ny Suisse io, nampiasainy tamin'ny teorarina izay nahitana hoe fivelarana ngeza be amin'izao fotoana izao. I Madagasikara koa zany dia mba tsodrisany tsara amin'izay fampiasa amin'ny fijery calviniste ho amin'ny tena fandrarana maha-kristianina. Ary ny olana teo amin'ny tanora zany dia nairana azy teo dia ny toe-tsaina domina fotsiny fa tsy mba sasa ho ampianarana zany mety izy ankehitriny zany mba ho sasa mandray andraikitra ary
misy lasitaina dimy izy nytenena teo zay tokony ho hay am'izao manomboketo isan'ireny le hoe mba kingakinga dia mahay mamita na tsara dia tsy mizaozao ihany koa nefa rehefa avy eo tsy mandany ranompatany dia mainjery ny hafa. Maro ireo sekoly sy toeram-piofanana manofana ny tanora hiditra ao anatin'ny fandrarana. Ny vahaolana ho ireo nanatrika ny lambarendasy dia ny fisiany ny fifampiresahana sy ny fanomezan-tanana eo amin'ny tanora sy ny mpamatsy vola ary ny fanjakana. Fa isokatra amin'ny fomba ofisialy ny 17 ny volana novambra ho avy izao ny taom-piotazana letria amin'ity taona 2024 ity ao amin'ny faritra Atsinanana. Efa misokatra kosa amin'izao fotoana izao ny guichet unique ahafahan'ireo mpandraharaha maka fahazon-dalana anangom-bokatra sy anondrana. Vokatra litchi mahery ny 507 taonina ny vinavinaina ondra ny Madagasikara amin'ity taona ity. Tsara ny kalitaon'ny vokatra raha nambaran'ireo tompony andraikitra. 200 ariary ny vidin'ny 1 kilao mandritra ny tsena. Hoentitra ny fanaraha-maso ny fanarahan-dalàna ho iatran'ny ny tompony andraikitra. Anisan'izany ny fananana fahazon-dalana, ny fanamarinana ny fandoavan-ketra isan-karazany ho an'ny mpanangom-bokatra, mpitatitra sy mpanondrana. Efa samy namoaka ny lisitry ny etra aloha ny fiadidinan'ny tanàna sy ny faritra tsirairay. Marina fa nisokatra nanomboka ny 10 novambra lasa teo ao amin'ny lapan'ny faritra Atsinanana ny guichet unique ahafahan'ireo mpandraharaha maka fahazon-dalana anangom-bokatra sy anondrana. Samy manana guichet unique ho azy manokana ny faritra tsirairay manana vokatra litchi. Isokatra hatramin'ny 17 novambra izany guichet unique izany, fotoana izay isokafa ny taom-piotazana litchi ao amin'ny faritra Atsinanana amin'ity taona ity. Omena herinandro no izany ireo mpandraharaha eo amin'ity sehatra ny litchi ity anomanana ireo antota-taratasy rehetra ilaina amin'ny fanangonana, fitanterana sy fanondranana ny vokatra. Lafombavao hafa kosa indray dia mitoy ny ezaka fanamorana ny fahazon'ny mponina ny taratasy tany izay tanterahany eo anivon'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny fananantany miaraka amin'ny mpiara-mombona antoka aminy komina ambanivohitra misa enina ao amin'ny faritra Itasy no nozaraina karatany. Karatany misa 417 no nozaraina tamin'ireo komina ambanivohitra enina ao amin'ny faritra Itasy ho fampiarana ny tetikasa kazefa miaraka amin'ny ministeran'ny fanajariana tany sy ny fananantany ka karatany 27 no nozaraina ho an'ny mponiny kominy Manjivato, 277 ho an'ny mponiny kominy Alakamiskely, 209 ho an'ireo avao amin'ny kominy Matsinjo Est, 310 sy 2 ho an'ireo mponina ao amin'ny kominy Morafena, 700 an'ireo avao amin'ny komina Ambatomanjaka ary 715 ho an'ny mponina ao amin'ny komina Andolofotsy. Zava-dehibe satria hatramin'izay mipetraka amin'ny fotsiny hoe tanindrazana aloha solam-pangady fa amin'izao hoe manan-karatra malio tena marika tompony mihitsy ny tompo. Kely ny volana aloha izany fandraisana anjara kely tsy sanatria hoe ngeda be amin'izao fa izay any ariana any tsy fantatray fa izao aloha atonony zakanay tsara. Misy fanamby tokony hoentina hanatsarana ny Madagasikara ka isan'ny fanamby voalaza tao anatin'izay ary navadika ho vely rano ny filoham-pirenena ny vely rano faraika ambin'ny folo dia ny fanamorana nazahoany ny vahoaka malagasy ny tany izay tanindrazana iombonana mba ahafahany mampiasa an'izany ho amelomana ny taranaka sy ho atolova ao ny taranaka faramandimby. Tonga eto izay manatanteraka an'izany satria araka ny voalaza teo sarotra ny mandeha aty aminareo kanefa ny zavatra ny tenin'ny fanarahana amin'ny andraikitra namena ny tena tsy ho tanteraka ka dia androany zany manatanteraka n'izay fanamby izay fampitokisana ny teneniny izay ary tanterahana amin'izay sehatra izay nomeny ny fanjakana ho tanterahany teny ka dia isorana n'Andriamanitra, isorana n'ireo rehetrarehetra mpiara-miasa ihany koa nanatanteraka n'ilay tetikasa, isorana n'ireo amin'ny tetikasa kazefa, isorana ny banky iraisam-pirenena nametraka amin'ny fitokisany amin'ny fanjakana mba ahafahantsika manatanteraka n'izao fizarana karatany izao rehetrarehetra amin'izay fandraisana andraikitra sy indrindra fanomezan-tanana mba hanatanterahana ny tetikasa izay tetikasa tsisy afa-tsy ny fitadiavana tombotsoa ho an'ny vahoaka tsirairay avy. Manaraka izany ny zava-dehibe tao anatiny ihany koa ary any
isany amposihana atsika ny hira teo a mitsoka muzika ngamba tsy fantatro moa ny faome maso tao ianareo a fa de viavy rose ny nataony teo ka raha ozy zay hoe raha i viavy rose raha atao hira de ny viavy ihany koa tokony mba mena tandry ary mampirisika atsika renim-pianakaviana sika anabavy a ny vehivavy rehetrarehetra mba isitraka ihany koa amin'ny fananatany ary maka ny karatany na amin'ny bokotany satria natao ho an'ny vahoaka irehetrarehetra nalana ivavy a izany a tany a sy ny fahazahoana ny karatany a sy ny bokotany zany ka dia raha ny lazaina tamiko a de maro de maro a ny renim-pianakaviana na ny vehivavy a nandray anjara ary indrindra naka ny karatany a tandrify azy zay matetika mantsy a de ny ray mpianakaviana foana no misoratra amin'ny tany na ny maka n'ilay tany fa manana zo mitovy a na ny lana ny vavy a amin'izay a fisitrahana ny tany zay a fa de mampirisika atsika rehetrarehetra andray an'izay zo fototra zay ananatsika zay a amin'ny fahazona misitraka ny tany a zay tanindrazana iombonana araky ny voalazako teo ihany noho ny fanoana ny tetika saka zay fa dia nahazo ihany koa fampiofanana mikasika ny gestion foncière décentralisée ireo ben'ny tanàna sy ireo filohan'ny filakevitra municipaly avy ao anivon'ireo commune voalaza etsy ambonjy navaozina ny birao ny guichet foncier eny amin'ireo commune ireo ary novatsiana fitaovana toy ny solosaina sy ireo kojakoja miaraka aminy ary efa nametrahana plan local d'occupation foncière na PLOF avokoa ireo commune ireo anika zay fa dia tetikasa entina indrindra nohanana ny fanjakana malagasy amin'ny fanatanterahany ireo rindran-damina fampandrosoana tetikasa zay vatsiny ny banque iraisam-pirenena ary tolosaina ireo ministera roa voakasika izany dia ny ministera ny fambolena ny fiompiana ary ny jono sy ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany ankoatra ny fametrahana foto-drafitrasa miasa ihany koa amin'ny fanatsarana ny fanabeazana ny commune na Talatamaty ho fankasitrahana ny ezaka nataon'ireo mpianatra afaka fanadina-panjakana dia nisy ny fitsangatsanganana nokarakarain'ny commune ho azy ireo. Tamin'ny herinandro moa zany dia nitondra mpianatra lauréat mendrika tamin'ny noty teto amin'ny nivon'ny Zabo Talatamaty ny commune kizy misy 30 moa izy ireo nisitraka izany zay nandeha nakarivotra tany Full Point ary nijery sy nitsangatsangana nijery amin'ny zavaboary sy biby tao an-dasobe zany etsika izany moa nitaterahana fanampianareo ankizy ary valosoa tamin'ny fianarana zay nataony ary maniry hatrany ny atafita azy ireo amin'ny dingana rehetrarehetra zay kasainy miezaka hatramo izahay eto anivon'ny commune Talatamaty mijery sy mikatsaka sy mahasoa ny mponina dia anisan'izay zay amin'ny resaka fampianarana misy manantena fa faly ireo ankizy zany koa dia appréciana an'ireo ankizy mbola nala fanadinana ihany koa voniny izahay anampy ary voniny izahay amin'ny valosoa azy raha tena hoe tafita tsara amin'izany fianarana zany izy zany atao hoe fampandrisihana foana zany fanosehana hatrany ny ankizy hianatra tsara. Nahoana fomba songanana azy ireo zany? Izy ireo moa zany dia araka ny teneniko teo fa ankizy tsara noty indrindra tamin'izany fanadinana baccalauréat izany. Zany moa dia niarahany asa tamin'ny zapy teto Talatamaty zay isorana lehibe tokoa nahafahana natateraka izany hetsika izany. Tontolon'ny kolotsaina kosa indray dia betsaka ireo tanora mana-talenta eto amintsika. Mpana-talenta eo amin'ny resaka sary hosodoko ity arahantsika atao anatin'ity fanadihadiana ity dia tsy iza izany fa hitahina. Nampianatena na irony antsoina hoe autodidacte irony hitahina. Tovolahy mbola vao eritreriny sy ao anatin'ny fatandrana tanteraka saingy efa milomano tanteraka ao anatin'ny fanaovana sary hosodoko. Ataony avokoa ny sary rehetra fa isany manavana anazy ny sarin'olona sy ny tontolo na ny paysagiste. Totoka dekoriana sary moa zany ny ataoko na olombelona na biby na paysage satria za sady paysagiste no portraitiste.
mianatra manokana momba ny autodidacte ny nanaova paste nampianatena zany fa ny fampisara ndraiky efa tamin'ny namana mpanao sary ihany zay efatramo kely dia efa nanao sary foana fa teo amin'ny 20 taona teo no manosana tao anatina réalisme. Mandany iray andro izy no manao portrait an'olona iray raha toka atao noir et blanc fa roa andro kosa raha toka atao en couleur. Mahavelona tsara ny asa raha ifitorana sy ajaina ho iatrany ity tovolahy ity. Ny sary aloha tena mahavelona fa ny asa rehetrarehetra zany mila ajaina fotsiny sady mila nanana patience. Ny fanentanana ho anazy zany ataoko amin'ireo namana rehetrarehetra mana-talenta indrindra amin'ny resaka sary tena mila mijoro amin'ny personnalité an'izany tsirairay fa na samy mpanao sary raha samy manana mampiavaka azy ihany koa dia samy manana ny ankafizan'ny olona azy dia tazomina mihitsy izay personnalité izay ary ijoroana dia ananana patience ny asa. Mandehandeha izy no manao ny asany ary Jean Robert Rataina manana no anarany ao anatin'ny tampanjotra Tserasera. Arahinao aorian'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao kosa ny fandarana mahenika hitondrananao ny fanadihadiana mikasika ny voka-dratsy ny fahasimban'ny tontolo iainana izay iainantsika amin'izao fotoana izao, eo ny hafanana be, eo ihany koa ny fiaton'ny filatsahan'ny ranorana ary ny faritrany loharano sy ny faliton'ny rivotra izay hita mivantana eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Aorian'izay kosa ny tondrananao any amin'ny faritra Sofia iny ao anatin'ilay hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra izay anehoana ny akantony izany faritra izany sy ny mampiavaka azy amin'ireo faritra rehetra misy eto Madagasikara, indrindra fa ny fananany toerana ahafahana mampivelatra ny fizahan-tany. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nanakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary asaina ianao tsy hisaraka amin'ny fahitalavitra Ma TV anaraka izay fandarana mahenika izay veloma tompoko.